Fanaka mahery. Andrenesanao an'i Solofo, Kaleba, Hery, Sahondra, Naina, Liliane, Simonety, Hanitra ary Aina. Androany ny fara andron'ny lahy ry Jery a! Ataovy amin'izay le ty mivavaka farany e! Fa ahoana ry Bruno a? Vitaiko eto ny andron'ny lahy androany. Elah mantsy no tena miseho milay ao am-piasana ao elah a! Za mba manao an'izany e! Fa inona mihitsy no tsy aritrareo amiko e? Ireny vava be ataonareo any mandetika any amin'ny sefo any ireny ka! Ah ka tsy za rery nge no niketriketrika an'ireny e! Fa iza? Fa nataonareo ihany koa nge no navoanareo tamin'ireny fa tsy nataonay e! Nataoko ahoana lty e? An? Oka marina e, aza atao an'izany a! Vitaiko ialahy a! Tsika nge mpiara-miasa ve dia hifanao an'izany? Za tsy te hahalala an'izany e! Oka marina Bruno a! Oka! Androany ny andro lahy! Oka moa e! Oka moa e! Aza atao an'izany moa e! Mba tsara ihany ny fanaovantsika ve dia atao an'izany e! Tsy te hahalala. Aza kendana Bruno a! Maty elah! Oka! Vonjeo e! Maty elah! Maty aho marina! Tsy rarahiko le tena higadrako aza! Vonjeo re olona ô! Iza ny hamonjy an'lah eto? Io raolona fa mamono! An? Iza ny hamonjy an'lah eto? Tena tsy afaka miaina intsony aho. Ty tena olona tsisy ilana azy mihitsy. Elah mihitsy le ty no tena fanetry be ny ao ampiasana ao a! Inona ity mampijaly kely ity rangaha ty a? Fa ianao no izy, tsisy idiranao mihitsy ny resaka Avelao, an'lah. avelao haingana raha tsy te hahita loza a! Tsisy idiranao mihitsy ny resaka an'lah. Avelao a! Ary fa iza koa ty tô mianatra mamely lehilahy? Ka tsy mety izany mampijaly kely izany e! Nga rehefa ngeza ohatr'izao nareo dia izao no ataonareo? Tsy misy idiranao ny resakay. Marenina ny vavan'ity! Mbola anao ihany! Maty koa ty a! Mifampitady amiko izany! An? Tairo ary e! Fa iza koa no matahotra an'izay vehivavy e? An? Iny izany tatazo! Ay! Zay mihitsy! Ay! Mety aminy mihitsy izany. Aiza ary ty? Le io mba mampijaly ahy. Mbola mila? Fa iza ianao e? Ataonao inona izany e? Avelao izy handeha. Tsy misy idiran'izay vehivavy ny resakay e! Faiziko ianao a! Tairo izany. Tana mandeha. Tsy makaiza izany e! Tsy makaiza izany e! Fa iza koa? Izany ary e! Ay! Ao! Tratrako ianao. Ay! Mihetsera mafy e! Mbola anao sa tsy anao intsony? Ay! Avelao ary aho e! Avelao. Mbola aiza ny anaovako an'ity e? Ah! Fa iza ianao? Totra mba miseho milay mampijaly madinika loatra ko. Andeha sa tsy andeha? Resaka ahy manokana anie izany e. Mbola miteny ihany ity, mangina mantsy. Ay! Fa iza marina ianao ty? Avelao ary andeha fona. Avelao ary andeha. Dia lasalasa any e! Mpampijaly olona fotsiny tsy tsisy saina. Misaotra betsaka madama. Humm, tsisy isaorana izany, nanao ahoana ianao, tsisy naratra? Saika maty teto aho raha tsy tonga ianao. Tsia. Hay. Tena henjana mihitsy ny nanaovany ako izany, mika mihitsy ato amin'ny valahako ato ny tenako ny kendana. Fa raha tsy mahadiso moa inona ny ramose izy iny e? Mpiara-miasa amiko ilay zalahy iny e. Dia tsy haiko ohatran'ny hanan'ny rankinina avy ao am-piasana ao aho, nisy olana kely nifanolanana izay dia izao nandrasiny taty amin'izao aho dia iny saika novonoiny teo iny. Humm, tsara aloha rehefa tsy maty fo aman'ainako. Ie, misaotra betsaka. Tena mba henjana indray ny nananao an'i Lery teo iny a. Tss. Ngeza be ny adala fa tena tsy olana aminao mihitsy ny nanadaraboka azy. Tsy ampafirin'ny efa nataoko ne ireny e. Madama angaha nanao karate? Nianatranatra ihany fa tsy dia tena nandalina be loatra. Izany a. Humm. Izay fa ilaozako ianao dia mitandrema tsara amin'ny sisa e. Raha tsy mahadiso iza moa ny anaranao e? Fa saika hoe. Ah, mba ianao mba namonjy ahy dia mba tiako ho fantatra fotsiny ny Hay, anaranao. Hasina, ary ny anao? Hay, ny anah izany Jery. Jery ny Dia anarako. faly mahafantatra izany. Ia. Izay fa dia manafatra aho mba tandritandremo ihany ny amin'ny sisa fa ratsy be ireny a. Jery tao an'efitra anao tao ry Jery fa tena mikorotana ambony ambany mihitsiny. Alamino aloha vao mandeha miasa ianao ka. Zay indray zay mama sy. Isan'andro dia ohatr'izao foana. Fa maninona ny tranoko e? Za foana ve no andrasana ao andamina ny efitrano ao nefa ianao efa olona lehibe io e. Sady za maika hiasa tara aho. Vady efa ho alaina nefa ny ato an-trano ary tsisy zava-bita. Zay indray mama sy ny sermon sy tsy maninona rangahy fa iza no hijery an'io ao a. Ny akanjonao akorotanao eran'ny trano tsisy milamina mihitsy na iray ary. Rehefa misy vahiny fotsiny dia ho eto amin'ny fandraisam-bahiny ao fa aza ho entina any fa tsy Zao ry Jery dia efa alamina ny ho avinao a, zao dia efa mila ataonao zany. Fa hanao inona fotsiny ry kala sendra tsy hampirina an'izany trano izany e? Mahasoa anao ry Jery matoa aho miteny a. Ianao tsy mahay n'inon'inona mihitsy ato an-trano ato. Sy dia inona fotsiny izany nanaramana an'ireny e? Ho sahirana ianao rahatrizay any an-tokantranonao any. Vehivavy eo hanao an'izany ko efa manambady Aza izany toko metehatra vehivavy manao vehivavy izany fa ataovy aloha izay tokony ho hainao. Tsy ko inona nanambadiana fa tsy hiadanana. Ho hitanao kely eo izany. Najery e. Rabrino. Mba saika hiresaka kely aminareo vetivety azafady e. Inona indray ny resakareo? Mifona rangahy tamin'le fakomaly ireny e. Miala tsiny fa tsy hita moa fa tsika anie tsy afaka tsy ho mpiara-miasa aloha raha ny tena marina fa dia mifona aminareo aloha tamin'ireny zavatra ireny fa ny hatezerana be aho. Sorena loatra aho izany tamin'le vava be mandeha ato am-piasana ato e. Sy na izany ary ve dia ny ainay mihitsy no saika soronareo e? Za aiza moa dia hoe ny aina no saika ho esorina fa mba mifamely kely fotsiny fa tena hifonana e, tsy hamerina intsony. Za efa saika hitory mihitsy aho zao aloha. Zany ve? Ah dia lazaiko, za efa saika hitory mihitsy aho. Eny e, ao fa tsy hamerina intsony rangahy fa ty koa mba saika anontaniako a. Fa inona anareo le vehivavy iny toa tena henjana be mihitsy? Hay ve, namako iny. Efa namako fony fahazaza izy iny, mpiara-mianatra, mpiara-milalao mihitsiny. Hum. Tena nandra mihitsy ialahy ra Bruno. Iza niteny an'lah hoe olona tsy fantatro iny? Saika ho lazaiko mihitsy ary hoe garde corps-ko iny raha ohatra ka. Fa variana tampoka be anie nareo izany e. Aa, tsisy inona ka. Fa tena henjana be e, efa nanao izay tena ho afako mihitsy aho fa tsy hitako mihitsy izay hidirana. Reny no antsoina rehefa misy miseho amin'ilay e. Zany ô? Ee. Raha tsy nisy azy kosa aloha ianao tamin'iny dia saika vitako teo ihany fa soa ihany fa tonga izy. Namako akaiky mihitsy izy iny fa. Ee. Dia izao koa mba iangaviako ry Jery e. Misy marary mafy rangahy ny an-tranonay any dia tsy afaka hiakatra aho rahariva. Dia mba raha ohatra manontany eo sefo be dia mba amboamboary eo aloha. Mahavoa anareo nga raha tsy misy ilainareo tsy manatona anay. Oka moa fa tsika anie ho eto foana maray tsy hariva e. Ny fitenenan'ny gasy ary anie milaza hoe izay tsy miady olom-bodo e. Fa izay toa fo mpamosavy. Eny e, mamela anareo aho. Ny ady izany mety misy foana fa atao ahoana moa? Mamela anareo aho fa aza averina intsony ny ohatr'ireny fa tena mandreraka be fa ny amin'izao izany alamina momba an'izay androany izay. Irariana mba tsy hiverina aloha ilay izy. Dia raha ohatra ka misy ilana ahy afaka antsoina ihany aho amin'ilay numéro-ako iny. Hay, fa androany ihany angaha ilay izy? Androany hariva ihany ka. Eny ary e, dia rahampitso izany nareo mba manomboka manohy ny asa e. Misaotra betsaka. Ary mba tena be olona indray ato amin'ny dokotera androany e. Tsy mahagaga koa moa ilay toetr'andro miovaova, lasa marary daholo tsy kely tsy lehibe. Iza kay ny farany aminareo azafady? Za ny farany. Hay, aleo hipetraka eto amin'ny sisisisiny eto angambany. Ary ohatran'ny efa hitako ity madame ity. Ohatran'ny efa nisy nahitako anao fa tsy tadidiko a. Ianao? Za ve izany resahanao izany? Ie. Izany e! Tena ohatran'ny mbola tsy nahita anao mihitsy aho ka! Sao dia mba olona mitovy? Hum, na izany feonao izany ary tsy vaovao amin'ny sofiko izany e! Izany ve? Ohatran'ny efa nandre mihitsy aho sady efa nahita anao. Ka za koa aloha, za aloha tia mitabataba be rehefa mandeha eny an'anona eny angamba no mety any anaty bus na eny an-tsena eny. Fa tsy azoko sary an-tsaina hoe taiza moa no nifankahitantsika? Izany e! Fa efa nisy fotoana nifankahitantsika mihitsy ka! Humm, tena tsy tsy ao anatin'ny saiko mihitsy ny mety olona mitovy angamba ramose a! Aa, tena ianao mihitsy ka! Ianao mihitsy. Izany ve? Ie. Ie, tadidiko. Ianao ilay namonjy an'i Ray hariva. Namonjy. Tadidinao ilay za nisaika nisy namono? Hay! Andro alatsinainy hariva tamin'izay, avy niasa. Hay ve! Hay ve! Hay ve ianao iny e? Tena ianao mihitsy izany. Hay! Raha tsy nisy anao aloha tamin'iny indray hariva iny tena matin'ny zalahy teo e. Misaotra anao e. Sy inona moa no isaorana amin'izany zavatra efa lasa iny. Tena maromaro ny vehivavy ohatranao fa tena ho avy ity Madagasikara tsika ity. Dia tsisy naninona intsony ve ianao taorianan'iny aloha? Tena tsy sahy intsony izy fa tena nandalika teo anatrehako ny lela-paladia mihitsy. Izany kosa. Noho ny aminao. Ka zara ary ianao ity hita aloha e. Fa ahoana? Tsy azoko. Misy valisoa omeko anao e. Fa tamin'ireny moa tsisy fotoana niresahana mihitsy fa za efa kenda be moa ianao koa tonga dia lasa dia. Valisoa amin'ny inona moa izany fa tena ohatran'ny fanina mihitsy anie za e. Ka fankasitrahana satria ianao namonjy ahy. Hay ve! Zavatra tsy tsy haiko e, tsy hitako izay ho tenenina amin'izany. Aa ka tena zava-dehibe tamin'ny fiainako izany iny famonjena ho an-dry Arivo iny. Amiko anie ohatran'ny tsy dia tena hoe nanao inona loatra aho. Aminao izany fa amiko tena zava-dehibe. Aza mieritreritra ianao fa ataovy namana efa voaray izay e. Hasina moa ny anaranao? Ary tena tadidinao mbaka ny anarako a! Ka ianao izao tsy mahatadidy ahy akory izany Jery. Tena tsy hay moa e, tena tsy tadidiko mihitsy fa miala tsiny indrindra. Fa izao e, izay mba fahafaliam-poko hoe mba hanao zavatra tsoa aminao aho izany noho izay famonjena nataonao ahy izay. Dia ahoana ry mama? Fa inona no tena mahazo anao ity? Tena ohatran'ny voan'ny gripa mihitsy aho e. Mama koa izay manao mangatsiaka be ko. Tokony mba manao mafapana ange e. Maninona izao raha asiana pataloha na collant na ohatr'izany? Sy io nga manao pataloha izany e. Tsy zatra pataloha izany io hatramin'ny naha olona azy. Tsy dia izany loatra koa fa mipanampitsika iny lasa iny moa ianao iny nanambady iny ko. Ka maninona mama raha mipetraka any aminay aloha mandra-pahasalama tsara anao e? Eny tokoa. Manjary ohatran'ny lasa mitebiteby be izay ko. Ka za ange tsy dia manahoana loatra e. Hay, sao dia hanaovana dite kely vetivety ary aloha. Ataovy ary raha tsy manahirana an'se. Naresina aloha mankany an-dakozia any. Eo dia mba jerijereo izy ry Jery a! Sao dia misy zavatra ilainy lasa vetivety a! Sady mitsangana teo ry mama fa dia eo am-pandriana eo foana. Ka za koa nge amin'le ahy somary fampanina no tena tsy ahafahako mitsangana loatra ry Jery e! Sao dia jerevana fanafody ianao ary aloha e! Ka raha misahirana be amin'izany nareo. Sa zavatra hivoaka any aina rehefa avy eo dia aleo tonga dia jereko any. Ary toetra tsy nampoiziko mihitsy ity an'i Hasina ity ry Jery a! Tena tsotra be mihitsy izy. Fa ahoana ry mama? Ka tsy ohatry ny nahitako azy tamin'ny voalohany ohatry ny olona sarotindrotiny izany ko. Izy aloha ry mama mahafinaritra a! Hatramin'izay nahafantarako azy mihitsy dia iny izy. Hajao tsara ny vady fa hisy ohatr'izany aiza e! Fa za nga moa tsy manaja e! Sady mila mifanampy tsara ao an-tokantrano ao. Efa manao izay azoko atao ihany aho ko. Ianao ve mba efa mahay zavatra izao? Efa mahay ihany aho ohatra hoe mamafa trano. Mba ezao tsara fa zay koa mampifankatia tsara ange ny fifanampiana e! Ty ry mama dia sotroy mafana tsara zao a! Azafady fa elaela vao vitako azony ohatran'ny mando be koa kay ilay charbon tao an-tokotany tao. Ty! Misaotra ny mpikarakara ry se a! Dry. Ô ry Jery a! Ahoana e? Fa nga mbola tsy namboarinao ihany ity varavarana ity e? Efa nanamboatra aho fa tsy nety. Maninona tsara? Ianao ve manany ihany anah e? Efa namboariko io fa ny tanako ary tratran'ny maritoa mivoto be ery jereo he. Dia atao ahoana io? Varavarana efa mitongilana fotsiny raha misy mpangalatra amin'ny alina mora idirana kely. Sady tsy haiko le izy fa efa nataoko teo ihany fa tsy nety e. Tsy haiko, tsy haiko. Mankaleo ahy mihitsy rangahy miheno an'izany e! Vocabulaire nampianarin'ny ray aman-dreninareo ve izany tsy haiko izany e? Leo ahoana e? Izay atao ampanaovina anao rehetra tsy isainao ao daholo. Tsy tonga hatrany nareo dia mitrerotrerona ohatran'ireny iny ireny. Ka tsisy zavatra vitanao mihitsy koa ato amin'ity tokantrano ity na kely Efa nanao aho ary. fa ny tanako jereo ary mivoto be hitra hatramin'ny Nandrarahiko maritoa an'izay teo. tananao any na tapaka tsisy tany ary io. Zavatra tsy haiko koa ny anao nampanaovana ahy. Vendrambelona, tonatonana tsy. Tonatonana ahoana e? Na raha mba misy lehilahy ato an-tokantrano fa tsisy ilaivana azy. Tsy aleoko any mipetra-drery. Nahita tsy naharay lamba ko hoe tsy aleoko tsy aleoko ihany mipetra-drery. Amboary rangahy io a! Tsy tsaraiko io, mpanao viol. Sanana lahy mihitsy tony. Toa ohatran'ny manambanimbany koa ianao izany. Hita fa ambaniko. Mangina ny vavanao! Mangina! Ka za tsy maintsy miteny fa io no nahafantaranao ahy e! Ianao voafetako ny tama enao fa miteny aza e! Avereno indray mandeha hoe izay vavanao izay e! Voafetaky ny tama enao ianao a! Fa ianao ve, ianao izany tena te hifampitsapa amiko ianao? Dray! Aiza koa nisy akoho vavy maneno izany? Ianao ange natao hanaiky ahy e! Tsy maninona indray ny be vava le. Fa tsy izay no fanarahana hoe manaiky ahy ianao? Zina andrarahiko an'izany. Ianao ange mila vaniny amiko eo e! Varavarana tsy mety io. Kay! Ohatray ilay ty e! Fa inona izany fika anao izany e? Kay! Ka tsy mahamenaka? Asiana indray mandeha an! Fa lehilahy inona mihitsy ity e? Asiana indray mandeha. Tsisy manaiky asianao indray mandeha izany intsony io rangahy ty a! Amaly izany, amaly. Zany tantara ary e! Ssy, ohatran'ny mamely koa. Fa ty ve? Ay! Ty! Zay rangahy afaka amin'izany e! Ssy, tonga eto hatramin'ny tena. Matiko ty androany. Mipetra tsara rangahy fa tena mamaky entana. Ssy, mipetra tsara hoa! Ssy. Ianao Hafez koa tsy ampy anah e! Vakio daholo nama fa misy irarahiko an'izany koa ve a! Mipetra tsara ity wa! Tsy raharahako izany e! Tsy raharahako izany! Shhh! Tena olona tsisy saina mihitsy! Aleo vaky any! Zao izany no tianao zao! Tapitra vaky daholo ny vera ato an-trano! Mahafinaritra anao zao! Zao no tianao! Shhh! Tony sady efa tsy mahay niniana mbola manimba entana koa. Za aloha simba amiko ianao tsy mahay miainako. Azafady re ry Madame Hasina fa misy resaka kely mba saika ataoko aminao a. Ahoana ny an-dry? Tsy izany hoa fa momba ny fiaraha-monina eto amin'ity tanànantsika ity. Ohatran'ny mitabataba be matetika ao aminareo ao dia ohatran'ny tsisy ianarana mihitsy. Sy tsisy idiran-dry izany fa fiainan-tokantranonay izany ko. Ka eo amin'ilay fianaranay mihitsy anie madama no tena olana e. Indraindray nareo amin'ny 10 alina ary mbola mikorotana ao ambony ao. Tena tsy lasa mihitsy. Teneniko izany e. Rehefa manambady tsy maintsy misy ohatr'izany fa ndry mbola tsy manana dia izay no tsy ahafantaran-dry an'izany. Fiainana tsy maintsy andalovana daholo ireny. Ka tokony mba asiana fanajana ihany ry Madame Hasina na izany aza. Ka inona ny hanajana an-dry inona no tian-dry hanajana an-dry ary e? Filaminana fotsiny re fa tsy hoe mitady zavatra hafa izay e. Ka mialà akia rehefa tsy tamana. Zany fiainana daholo zany na ho aiza ndry na ho aiza tsy maintsy misy an'izany foana ny fiainana eto ambonin'ny tany. Sao dia mba tsy rariny kosa moa izany e? Miala tsiny aloha fa somary ampandre ny tompon-trano mihitsy aho fa tena tsy rariny ka. Fa nanino ity andry na ry Jery no toa mibongana be ohatr'ity a? Mibolisatra aho dia voakapoky ny varavarana ny lohako. Oviana izany? Ao nalamalama izay omaly dia efa harivariva koa ny andro dia tsy hitako dia nitona teo amin'ny tolàna teo ny lohako dia mivongana be ohatran'io. Izany ve? Tena maharary. Tandremo rangahy izany fa sao matimaty foana amin'izany e. Ary inona ity amin'ny akanjonareo toa. Aiza? Marina. Maloto io rangahy ty e! Maloton'ankizy io ry se a! Ary tsy voajeriko mihitsy io. Za koa tsy nahajery fitaratra aza nefa natahotra ny ho tara dia tsy. Inona koa ary ity manao akanjo misy tain-jaza aty am-piasana ity? Fa baraka marina. Fa ahoana e? Fa dia inona loatra izany fiainana ao an-tokantranonareo izany ry Jery no dia tonga hatrany aty Nanao am-piasana? naditra hoa le kely dia ohatran'ny somary nitaiza azy aho vao niasa e. Tsy hita Soa ihany ary fa ndana aloha sasao kely ery amin'ny douche ery. Soa ihany ary fa za no nahita azy. Tsy afenina an'i Sir Bruno a. Fa ahoana? Mafy ny manjo ahy. Tena. Vao anankiray ve zanakareo dia efa mitaraina mafy sady se fa dia fa misy inona e? Ka tsy azon'i se ilay izy fa ilay tokantranonay ange tsy mitovy amin'izay tokantranon'ny olona e. Fa ahoana? Io ho teta maso koa ry se tsy nianjera zany io fa tena vonoin'ny hasina io a. An? Tonga dia droite be ny teo amin'ny lohako teo, pa! Tonga dia naniry kintana e. Tena marina ve? Ireny nanaovany anareo tamintsika le nifandiso ireny an. Eh? Tsisy hafan'ireny nanaovany ahy. Hum. Mijaly ary se a, tena. Dia mila miaritra tsara izany seko. Efa iny aloha ny anjara ka atao ahoana? Aza dia maneso letsy a. Ah, tsy maneso izany. Samy mizaka ny anjarany anie eto amin'ity tany ity. Raha hiteny aho hoe manodiava dia tsy ho zakanareo. Mafy e, tena ohatran'ireny tonga dia kobay be ireny, totohondry be iny, tonga dia eo amin'ny teta-masoko eo. Ankoatra ny zavatra hafa tsy Dia ianao ve voatantarako. dia tsy mba mamaly fa dia hiaritra fotsiny an'izany? Aiza koa hisy lehilahy ho resim-bavy izany? Aiza ary nareo izany Rabrino a? Nareo ary le indray hariva ry tsy nahovoka azy, mifompona teo anatrehany, nefa ngeza be io, maika fa za otran'izao ve? Marina ihany aloha izany e, fantatro tsara iny vadinareo iny. Tafiditra ihany izany nareo ko. Atao ahoana e? Mba toroy hevitra ry Bruno a. Inona moa ny hevitra? Mba mila fanampiana avy aminareo aho marina fa tena mba toroy hevitra amin'ilay tokantrano nefa tena ho faty aho raha izao no mitohy e. Ny hevitra hitako angaha sady akaiky indrindra maninona raha mikotrana koa rangahy ty e? Dia ataoko ahoana ko za ny taolako zao efa henjana be. Ee mba mikotrana koa ianao dia mba amin'izay anie samy mahavita e. Mba hevitra hafa ankoatr'izay atoro fa raha izany ohatran'ny tsisy hevitra ka. Zao zao andrano ny teta-masoko ny voa dia rahampitso izany inona koa no voa? Tsa hisy raisina ny Dia rehefa izany dia mangalà mersa izany e. Tena torohevitra ze mety ary Bruno fa aza atao an'izany e. Nareo nge ohatran'ny vazivazy e. Za nge tena miresaka sérieux fa ho faty mihitsiny aho raha izao no mitohy e. Tsy hitako ze hevitra omena anareo amin'izany ko. Tena tsy hitako mihitsy. Tsy mba namana mihitsy nareo ka. Tena marina e. Eny e, raha za aloha no eo amin'ny toeranareo a, dia mampitandrina azy aloha ny ataoko. Mody rahonana be rangahy ty a. Tena tsy azonareo mihitsy ilay izy. Tena efa gidragidra. Ary tsisy ohatr'izay efa namely mihitsy ary ange ahy e! Fa ohatran'ireny hoe midona amin'ny tolàna ireny fotsiny ilay zavatra atao. Eheko inona izany? Tsisy azo atao anie izany e! Ary raha izao indray e! Maninona raha ampiakarina ray aman-dreny? Mba mitaraina any amin'ny ray aman-dreninao ianao na any amin'ny ray aman-dreniny dia ho hita eo indray izay hevitry ny lehibe. Raha ny ray aman-dreniko aloha ohatran'ny matahotra satria izaho efa nanarina mafy e! Fa tsy haiko any amin'ny nenazy angaha no tsy fantatro hoe ho alehako indray nefa ohatran'ny Fa zao aloha hoe za lehilahy ve dia za indray ny Ty no tsy azoko talohan'ilay resakitsika sy ianao. Sao dia kosa nareo no manao izay mahatezitra azy matetika dia pehany foana nareo? Sa izy kosa ve dia hamely anareo amin'ny zavatra tsisy dikany? Za aloha sûr fa tsy manao défaut mihitsy aho tanàna ao e. Mba manao izay azoko atao any amin'ilay mba fanampiana sy fanemen'olona ilay tokantrano fa ohatran'ny. Mahereza e! Misaotra rangahy na dia izay aza. Nametraka lakile ve ny vadiko ry Francine? Ie. Lasa aloha fa miato ratsy fa zao aloha a, nanafatra izy hoe sasao daholo hono ny lamba a, de tonga hono de miantsena ianao an, mankany an-tsena izany de andrahoy daholo ny sakafonareo, de diovy daholo hono ny trano, koseho tsara ataovy madio, zay mihitsy no nafarany teo, de misy lamban-jaza hono efa nalonany ao an, de tonga de sasao izany fa aza andrasana azy. Izy aby ve izany? Inona koa ny ankoatr'izay? Zay aloha no tena nafarany teo e. Hainy ary e. Tsy maninona, misaotra anao. Ie. E! Dadan'i Tsora misy adinoko kay. Inona indray e? Ah, nanafatra izy hoe ario hono le pot efa napetrany ao an-dalantsara ao e. Ohatra, fa le ramatoa io ve tena mivadika atidoha mihitsiny, ariko eo ampovoan-trano eo zay. Enao koa mampimeko. Zany aby ve ko tantarana ary amin'ny masom-bahoaka ary? Vehivavy tsisy saina. Sao dia tsy vitanao izay ka manjary za indray ny ataony eh mitelikafatra koa maha be kibo mantsy. Ianao ve zany mandrangitra koa sa manakory? Tsy mandrangitra zany fa manafatra ko. Tsy izany fa tonga aty aho fa mitaraina be mihitsy ilay mpianatra ao ambany amin'ny ataonareo ka tsy azoko hoe inona izany ilay zavatra tena ataonareo ao. Hum, fa inona no niresahany tany aminao tany? Mitaraina mihitsy izy hoe mijaly be mihitsy hoe izy fa nareo miady lava, mikorontana be, mihintsana ny vovoka, misy rano hatrany ambony. Ô ry madama, izay hoe miady dia izy no sahirana amin'ny fianarany. Zavatra tsy mifandray mihitsy anie izany e! Ka na izany aza tokony ho jerenareo ihany hoe nareo any ambony, le nareo mikotaba sy le manjerazera entana anie no tena tsy zakan'le mpianatra e! Ô ry madama, Ze zavatra indray mandeha nitranga teo amin'ny fiainany iny ve dia ilany vanona ohatr'izany e? Ssy! Nenazy koa zavatra efa tiany ho rohitina mihitsiny ilay izy. Raha raha indray mandeha nge izy tsy ho sarotiny fa izy miteny hoe matetika hoe nareo miady foana ao. Dia mino an'izany ve ianao? Asa aloha Aiza koa nisy mpivady hiady isan'andro izany na dia efa dia inona ary. Ka ahoana ary moa izany no hahatonga azy hitaraina fa matoa izy mitaraina tena mety Sorry marina madama ihany. izy iny koa otrany sipa kely be fialonana no tena marina e! Tsy zakan'ny tsena mihitsy izany le mahita ahy isan'andro isan'andro eo. Izy koa otrany te hanindritsindry angamba no tena fahazoako azy. Inona moa no idiran'ny tompon-trano amin'izany madama fa ny ahy izany an tiako fotsiny mba hilamina izany nareo eto. Dia raha ny hevitro aloha dia maninona raha nareo izao midina aty ambany dia alao izy ho any ambony. Oadraidraidraidraidraidray. Zaho ary izy any ambany ve za no mivava maika fa raha tafakatra any ambony eo. Tsy mety amiko izany ka. Tena hevitra hafa tedavina fa tsy mety amiko izany sady ko raha tsy tia izy ity kodiaran-tsaretiko. Ka zay ihany izao no hitako hoe mety hampilamina anareo satria izy mba olona tokana. Ary za koa nefa mahita hevitra. Maninona anefa izy raha roahina hiala tao e? Sady izy iny koa no ohatran'ny manadaladala an'ilay vadiko e! Tsisy antony tokony handroahako azy mihitsy aloha hatreto a! Fa raha ny tena marina aza, ny anareo ny hofantrano no tapatapaka fa ny azy vitany tsara ara-dalàna mihitsy. Eh! Ohatran'ny iray kombo nareo raha izany ko! Tena ohatran'ny manohana azy anie ianao madama e! Sao dia mba voasesika tany ianao? Ny tena marina no lazaiko anao fa tsisy tsisy resaka an'izany mihitsy. Zao fotsiny e, tsory rehefa tsy tianao hipetraka eto tsony zay fa ahorinay koa ny entakelinay dia lasa zay, ohatra zay no tena problème e, ohatry ny aty aminay foana zany no misy olana, ze tonga iray maneno, ze tonga iray mihinana, tsy azoko mihitsy. Tenenao mihitsy anie zany no tena tsy azo alamina, fandaminana ange no tadiavintsika fa. Ka fandaminana mihitsy zany omeko anao zany fa ianao tsy mandray e. Ianao mihitsy no tena hitako hoe tsy mety alamina sady tsy hitako anie zay mampiakatra anao amin'izany. Ka ohatran'ny mandreraka be bla bla avy ary ze alehanao rehetra rehetra ve ohatr'izany daholo. Efa iraisanareo mianakavy mihitsiny io. Fantatro anefa efa voasesika tany ianao matoa tonga aty amiko e. Raha ohatr'izao ny toetranao ry tsy dia tena tsara miara-monina aman'olona mihitsiny. Ary tsy hoe momba azy aho fa raha izao fijeriko anao izao tena ianao mihitsy no tsy tsara. Hatramin'izao aloha ny toetrako ohatran'ny mba mbola tiako ihany ka. Tonga aty aminao mihitsy ary dada. Fa misy inona Lidia a? Mafy ny manjo ahy. Jereo ty andriny lahy, voto ohatr'ireny vodonan'ny vato ireny, ny maso mivaingana ohatran'ny hohanin'ny tantely. Oay! Jereo ny tatamaso mangana fa misy, fa naninona? Zao e, i Hasina no nahavita an'izao. Tena tsy mampino hoe vehivavy. Tena mijaly aho, vonoiny aho isan'andro. Tsy hitako intsony izay hitarainana dia aleoko nankaty aminao. Dia tena marina ve le ty ry le jiro fa i Hasina no mamely anareo zao sao dia mamamo elah dia niady aman'olona tany. Aa dia efa tena tsy fitiavana fotsiny izao fa dia tena vono, daroka, totohondry, daka. Ee dia tena tsy mahampino tokoa ty izy ka. Raha hoe i Hasina no mahavita ohatr'izao. Sao. Fa inona aloha no mampifamaly anareo e? Tsy inona fa dia tenenina tsotra izy e. Dia manangatra be hatrany. Tsy azo alamina zany ry Jery e. Ska zao ve misy ifandaminana tsony zao e? Za dia efa napa-kevitra mihitsy nefa tsy vitako tsony. Ze hevitr'i dada sisa no anontaniako hoe inona ny hevitr'i dada fa za efa tena leo aho. Hanapa-kevitra anao inona ty elah? Ka efa nampinaiko mihitsy ve dia mbola eretako ihany ry dada? Ialahy ty koa lesy dia tena mampime mihitsy ka. Zany ve dia mbola hitanareo himehezana ihany e? Ka aiza le ty nisy vehivavy hanapitra ain-dehilahy zany e? Ka efa hita efa ho faty ny olona, efa maso efa tsy mahita n'inon'inona tsony ny ilany. Ny eritreretin'lah anie zany dia hoe hisaraka a! Fantatro zay zao ny eritreritro, zay efa masaka ato an-dohako hoe hisarahako any henoko. Dia hono hoa aloha le ty le jery a! Manontany an'lah amin'ny fo madio aho, dia elah ve mihevitra fa raha hanambady any aoriana any hoe hiala amin'ny hasina? K'ireo matanjaka noho i Hasina indray no ho avy eo dia ahoana? Hisaraka indray? Matanjaka noho iny angamba ka. Hum, tena mafy loatra. Tsisy afa-tsy izao le ty atao an-tsaina, ny fandeferana sy ny fitiavana no ampanjakaina. Ah, dia ireny omby ireny no tsy hitako fa mafy toto. Misy antony koa matoa izy masiaka amin'lah e. Ry dada tsy mahita ny ao an-tokantranonay ao fa dia tena manjenitra any aho. Zavatra hafa hoa atao. Tsy vahaolana izany hoe hisaraka izany. Angambany efa nahita solo ahy izy dia izay no mahatonga azy manao ohatran'io ataony io. Ka izany anie hita amin'ny ataony eny le ty fa efa fiainany hatramin'izay kosa anie angamba mba mety izay mihitsy ny itiavany an'lah le mitifitifitra totohondry. Ska inona ny hevitr'i dada e? Dada koa ohatran'ny mamendrofendro Tsy vahaolana ho any ny misaraka. Raha nareo angamba no miara-miaina aminao ao dia mety ho voatarika ohatr'ahy koa. Tss, i ve lesy dia mampipinafo ko. Rehefa mba alina mbo mbo arovy ihany ny tena fa aza dia hoe miaritra trèfle. Ka i dada ve manao ahoana e? Efa miaro tena fa mahatafiditra foana izy. Raha mamely izy any amin'ny lohako aho, mikarana any amin'ny loha, any amin'ny kiboko indray no asiany. Ny tena izy izany an! Rotako ny kiboko aho. Eny aok'izay. Tokony mba mikotrana kely aloha izany se. Nareo sy le mpiara-miasa amiko izay mihitsy no mitovika. Fa maninona? Ny azy dia eo tondro voany ohatr'izany ataonareo izany koa no atondrony ahy. Tsy tondro voany izany fa tokantranon'i se ve dia ho ravana e? Iza no ho faly amin'izay haravan'ny tokantranon'i se? Tsy laniko izy dia inona no ataoko e? Tsy laniko ahoana e? Resim-bavy ity se? Tsy fantatro izay filazana azy fa tsy laniko fotsiny izy. Eh se ry jery. Vahaolana mena fa aza manao an'izany ry dada fa tsy mety e. Anehoy fitiavana indray ary izy rehefa izany. Andriamanitra ô! Izy ilay mamely tontolo iny tonga dia ambarao ny fitiavan'i se azy. Ah, tsy vitako ka. Hanolotra bisous ho azy ako, indro tontondro ny mena io dia ny tany alehako indray. Mba miaritra kely e! Ah, tsy mahavita an'izany aho. Ka i se mihitsy anie izany efa tsy tia an'azy dia mitady fomba hialana e! Ka efa maimbo tsy laitran'ny orona ny ao an-tokantranonay e! Marina izany ry Na dia Jery izao nefa. fitomaniko eto alohan'i Dada izao ve dia tsy hampangoraka an'i Dada hoe alao jerena ny zava-misy any fa dia hevitra tsisy dikan'izany no omenareo anay. Ka fahafaham-baraka anie lty izany hoe rava tokantrano izany ny zanako e. Ka aleonareo izany matin'ny fahafaham-baraka toy izay ho vonoiny ho faty sur place eo aho. Tsisy maty izany eo, tsisy maty tsy lany andro lty a. Tsy hiteny intsony aho fa dia izay ataonareo e. Eny ary lesy a, ao fa ho dinihako ny momba an'izay e, dia hijery anareo akaiky ahako. Zay ahay no tokony mba hevitra ataonareo. Zay lesy Ralema ny problème ko. Raha za lesy aloha ny eo amin'ny toeran'lah raha tsy hery tena tsy mi-trèfle amin'izay vehivavy iray ah. Fa ahoana lty? Tena kôzy e. Vehivavy nge lty be dia be raha ny tanàna e. Tonga dia hitondray vehivavy hafa ao lty dia ho enti miditra ao an-trano ao dia matsindry io koa izy e. Aoka letsy a. Ka zao jerena anaovany anareo ko. Sao ve dia mbola eretanareo ihany. Zarao any lty a. Sss ka za ange lesy efa nanana eritreritra an'izay ihany fa tsy navelan'i dadanay e. Sady izay lesy efa misy an'iny papozy kely anankiray iny a. Efa rainy zanakay dia manahirana ahy ny handao an'ilay boay kely. Tsy hitako lesy ze problème zany fa itedavana reniny izy e! Ahoana letsy izany tadiavana reniny izany? Mba ataovy sérieux letsy e! Tedavana reniny lesy izy de efa resahan'lah fotsiny ze ho vadin'lah any de mba iza indray no nataon'lah renin'ny zanak'elah? Hevitra taingina letsy. Efa tsy mety amin'lah zay de ajanony any amin'ny reniny any ko! Ah, tsy haiko aloha fa ohatran'ny tsy vitako izay. Zao lesy ry Jery a! Tsotra kely, to dia ho enti miditra ao amin'ny tanàna any lisanao izay vehivavy tia lahy hasolo anazy dia efa milamina. Ol ty Ralema, sao dia tsy mety izany e! Zara letsy, tena mivonoa ny ako maika vehivavy nentin'ny lahy miditra ao tsy ary hivadika liona be masiaka be e! Tsy hitako intsony lesy izay ho tenenina an'lah zany fa ataovy izay ataon'lah any a! Humm tsy hisahana izany ary ity a! Matin'ny mitambatra ao anay roa ko! Hono ary Jery a! Fa inona ilay resaka tianao tenenina amiko isan'andro isan'andro e? Toa tsy vakianao mihitsy ilay izy hoe misy resaka lazaiko aminao, misy resaka teneniko aminao nefa tsy azoko hoe inona. Fa maninona raha lazaina e? Zao nge ilay izy ry Ravo e. Efa miantra aman'aina mihitsy mantsy izany ilay problème-ko e. Dia mitady fanampiana avy aminao aho izany. Nefa ilay fomba nazavako azy ohatran'ny sarotsarotra ihany, tsy haiko. Fanampiana ara-kevitra ve sa fanampiana ahoana e? Amin'ny lafiny rehetra mihitsiny e! Ianao mantsy hitako hoe mba tsotsotra mba azo iresahana amin'ny samy ankizikizy vavy dia mba izay no nanatonako anao. Amin'ny lafiny rehetra? Inona no tena tianao hatongavana e? Ahoana re izany? Eny, mikasika an'ilay olana ao an-tokantranonay moa izany hitanao izay ilay miady lava vadiko ilay mamono lava io e! Hay efa fantako izay dia ahoana? Dia mba misy soso-kevitra tiako haroso aminao izany. Eny e, ka za nge vonona hamaha an'izay olana izay e. Eh, misaotra anao aloha izany e. Tena mana-namana tokoa. Fa ity izany ilay hevitra ho arosoko e. Euh, nisy namako izay nanontaniako a. Dia izao ny soso-kevitra nomeny ahy. Dia izao e, mihaino avy ianao aloha e. Mihaino aho ka. Maninona tsika sy anao raha mba miaraka e? Mba manomana fiainana vaovao miaraka aminao indray aho. Miaraka? Mba hifankatia re izany e. Tsy mety izany ry Jery a. Ianao ange olona manambady e. Ahoana ny fomba hirahako aminao? Eny eny e, manambady aho ary rehefa hitanao iny ray ny zanakay. Fa tena tsy mety mihitsy ny fiarahanay. Raha ny azoko nge izany dia mitady tany malemy hanorenam-pangady ianao e! Aa, tsy izany fa mba le ialana amin'ny olana mihitsy no mba ilako an'izay soso-kevitra izay e! Fa zao aloha, ny hoe miaraka aloha tsy vitako ny hiaraka aminao, fa zao ny hevitra hitako hoe mety an, andao atao hoe sarisary miaraka. Mba hanairantsika azy mba hahatonga azy hiova e! Eny sao dia mba hevitra mety ihany tokoa izay e! Izay no hitako hoe mety hanampiako anao fa ny hoe miaraka, iny no efa vadinao iny an, tsy azonao elana intsony iny fa dia mitady hevitra isika hoe mba hahatonga azy hiova amin'io toetrany io. Sa ahoana hozy izy ianao? Tena tsy maninona ary e! Fa alao ataontsika izay, mody misarisary miaraka. Eny e, ataontsika daholo izay hevitra hanairanairana azy fotsiny eny fa mety hiova ihany izy ka. Sûr raha fa mety ity hevitra ity a. Za ary ohatran'ny nanenina ndraiko. Fa ahoana e? Hum, mahatahotra ako. Ohatran'ny mitebiteby be indray aho. Raha tratrany ato an-tranonareo ato anie ka hum, tsy te hahita aho. Ka izay mihitsy anie ilay ilaina e, ilay hatratrarany antsika ato mihitsy izao. Aa, mahatahotra aho ry Jery a. Alao handeha ka. Ka za koa raha zany ohatran'ny mitady hatahotra hiaraka aminao raha izany no iziko. Le vadinareo anie ka tena henjana be e! Ry Ravo a! Maty aho fa ohatran'ny misy mandeha any an-dalan-tsaran'izany mankaty a! Zay ary nenao. Aza hitako ka izy. Andriamanitra ô maty eto aho. Ô ry Jery a! Aiza ny efenako? Aiza? Atsy ambadika ny rideau atsy e! Aiza? Avy ato ianao, avy ato miditra. Ato, ato, ato. Kay ve mamy e? Ary misy inona toa ohatran'ny sempotsepitra be ianao izany? Ah, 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 tsisy nininona ka. Fa misy inona? Tsisy nininona hoa. Salama ve mama aloha e? Salama tsara. Tena misy zavatra afenina ao ahy mihitsiny. Raha tsy izany ny hatsembohanao mipatrapatraka ohatr'izao. Ohatran'ny mafana fotsiny aho ka. Inona no afeniko amin'i mamy eo e? Hiasa mivoaka any izy oa. Fa angaha tsy izy itsy ambadika itsy? Hay, aiza? Manao inona ao ianao e? Mivoaha tao ry Ravo a. Mivoaha tao. Fa loza inona ity ataonao ry Jery a? Inona ireto ataonareo? Manao ahoana tompoko? Fa iza ianao dia hanao inona? Za no naman'i Jery. Namana ve dia hiara-hiditra trano ato? Aa, namana tsotra ka. Fa tsy hoe miaraka aminy akory. Mampitandrina anao ary Jery fa efa re ny toetran'ny vadinao dia mbola izao ihany ny ataonao an. Ka. Izao moa ny toetranao ry Jery ko aiza i Hasina no tsy hanao ohatrin'iny? Aa, hanatitra an'ity fera ity fotsiny ny alehako aty dia eo nareo. Zay ary nenao, io le efa nahiko. Ka inona no ataontsika izany e? Zavatra efa natao tiako. Hevitra avy any aminao io hoe andao hisarisary. Aa, ndeha andeha fa toa za ndray no ahita olana amin'ity aferanao ity ka. Ka tsy izany ange no nifanarahantsika e. Alao andeha ry Jery a! Veloma ianao. Dry, fa iza ianao dia dia hanao inona? Fa iza ianao an? Fa ahoana? Nanao inona tao ianao? Manao ahoana aloha ianao? Manao ahoana? Ah, tsy nanao ininona ka. Fa ianao ve ramatoa ity adala tranoko anie io e? Inona nataonao tao amin'ny tranoko tao inona? Sa nangalatra? Niresaka. Midira aloha, midira aloha. Verena miditra ao an-trano. Ary ve ianao ato e? Hay tonga ianao. Izy io vehivavy io. Ravo. Tsy ny anarany ry Tiana anontaniako fa iza izy dia manao inona ato an-trano ato a? Izy no i Hasina dia izy no Ravo. I namako, namako. O ry Hasina, mbola tsisy resaka fantatrao akory ve dia tonga dia daroka anao alefanao e? Fa resaka inona moa no mila fantariko inona? Izao fotsiny anie no teneniko e, tsisy mivoaka velona eto androany fa dia mifampitana eto. Aha, ka za nge afaka tsy mivoaka fa izy no alao handeha e. Firy am danina io? Firy am danina hono ianao? Milamina ry reto a! Fa za nge madama tsy tonga hiady aminao e! Fa saika handamina ny tokantranonareo izay mikorotandrotana zao. Haninona tsara? Iza miteny amin-dry fa mikorotana ny tokantranonay? Ary zany zany nitondran'ilay vendrana ity anio aty? Aty ity. Aza sintomina ny sofiko. Ataoko mamay Maty androany. Sofiko efa domelina mitamaina isan'andro ve mbola rohitinao ihany. Lehilahy tsisy saina mihitsy ny tony. Ay marary ah, aza sintomina mafy sady mba mahalala menatr'olona ihany ah. Ary za fitapitahan'ny teny isany eo fa matiko nareo androany e. Mifona re madama a. Ao fa tsy hiditra amin'ny tokantranonareo aho fa velomy nareo ary e. Zay mihitsy ny fahendrena lasa mandeha any. Anah ianao androany. Fona Hasina, fona milela-paladia e. Ordre k'alay Hasina. Fanazavitsika sy tena. Ela izay nanitsakitsahan'ny tena tamin'ny alalan'ny daroka sy tamaina izay fa anjarako indray androany. Aizo tena e! K'alay Hasina. Toa tsy mamaly. Dry. Fa inona indray no nahazo anao tany inona? Tsisy fe naninona fa naninona fa mafy be amin'izay izany tena. Mandohalika. Mandohalika ry tia. Aiza e! Ataoko adala ka tezitra. Slow aloha hanaloha akanjo mihitsy fa ohatran'ny tsy tantena izany lehilahy izany androany fa ohatran'ny hoe bandy ihany no tsinitsindrin'ny tena isan'andro eo. Masako ve ity e? Petraha tsara ry Jery fa tena tsy te hikasi-tanana anao androany e. Tena ohatran'ny miseho milay tena hatramin'izay 2 taona izay no nieretako mafy tato amin'ny tanàna tato. Ndao ry ty hiady a! Petraha tsara hoa e. Mahavita tena ny ety. Matanjaka ary ve ianao vitako dia izay ianao malemilemy toaka io indray. Malemilemy tena fa andramo mahita an'ity azy e. Rehefa mba calme le olona dia mipetraha tsara aloha. Mbay e. Ary aza mifanositosika kely azafady a! Dia haninona ary e? Sa. Tairo izay tairina e. Hay rehefa tena sahy tsy sahy indray ity. Inona ny vava a? Toa mamely tampoka. Za efa miteny fa mitenena aloha rehefa hamely e. Ny olona vao mba tositosika fotsiny ko nenitony tonga dia vavany. Ianao re raha mitady tena amboariko ianao e! Lehilahy mozatra ohatran'io. Mozatra tany an-tranon'ny tena angaha. Mbola mitady izany e! Alefaso e! Alefaso. Izany ary e! Ay! Seho milay nefa tsy ampahafiriny akory. Ay, maty atakibako. Ampiana! Ampiana ve e? Maty a. Na koa ndrarahiko an'ity no faty eo ary. Matesa maty any. Fa inona reto ataonareo rankizy a? An? Vonjeo a Tata! Fa inona ny itsikofohan'lah any ambany latabatra any ity a? Matin'ny kala tsy vanona io a! Fa maninona nareo ry Hasina? Ka mitady hono izy dia tsy maintsy mena lesona kely mba ho tadidiny e! Dia gidragidra ohatr'izao foana ve no ataonareo ato rankizy? Sady ny lalàna koa tsisy vehivavy mamono lehilahy izany ry se a! Ka mba jereo aloha ilay zanakareo fa mamitapina anie izy io e! Ee, Sa za indray no diso amin'izany? Mangina fa tsy any izao. Sa hoe ho atambatro koa nareo 3 mianaka fa ampy anareo tsara anie za e! Tsy any izao ry Hasina a! Vonjeo aloha ny Raha maninona maninona io zanaka io tsy miala aminao zay. Aza lozanareo mianaka hafa many fa jere le le jery ny orony maratra be ohatry ery jere ty rà mijininika amin'ny orony. Sitrapony nenazy. Fa an'ity fa ty ny tena ao an'io ao. Ah, mitraka aloha le ty a. Ao zao. Ary le andrilahy koa ne vaky e. Eia, izy aby maty ah. Maniry kintana aby zay jereo. Anareo vady moa mandehana aloha mandeha fa mbola tsy vita anie ny gidraka anay e. Tsy fahafiry ny mahery ianao fa misy mahery noho ianao e. Tsy miala eto zany zay ry Hasina fa tsy mety zao a. Ka mety aminay rangaha ty a. Ka tsy hiady amin'ny vadin'i se koa no nandehanako aty fa halamina ny tokantranonareo e. Tsy mila anareo mandamina ny tokantranoko izany aho fa aleo ny anah halamiko samirery aty e. Eny ary e, tsy hoe hifamaly aminao moa no nahatongavanay mivady fa ny tena marina izany aloha dia ny masonay mihitsy izao no mahita fa hatramin'izay neverinay hoe izy no be taraina ka dia rehefa tsy ho azo alamina ihany izany nareo dia Dia? mamy ny zanaka ry Hasina, aleo ho entinay izy, tsy maninona. Raha ho zao no izy hamoy zanaka tsy fidiny izay ka dia miala tsiny aho raha ho toa ka izay no fanapahan-kevitra ho raisiko angamba aloha ry. Tena marina mihitsy izay fa io koa fahafirin'ny vehivavy nefa e! Alao ho entina dia ho eto lesy zazakely dia ndao handeha. E! Petra tsara a! Zanaka ho entina aiza? Ah dada hody a! Ajanony ary ny zazakely dia ndao tsika handeha. Tsy lasalasa any daholo koa manelingelina ny fiainako. Dia ahoana tsara moa ny fomba andoavanao an'ity hofantrano ity fa 2 volana ve izay tsisy hofantrano tonga mihitsy? Tena ezaka re madama fa mba omeo mba omeo fotoana kely moa e. Ka efa impiry izay ianao nangatak'andro? Ka tsy hitanao mihitsy anie ny mahazo anah ato an-tokantranoko ato e. Mba nitsetra anah ianao raha fantatrao ny fiainako. Ka za za mila vola, za aloha zany tsy tsy hiditra amin'izay problème anao any aho fa vola ny ahy no ilaiko. Ka le vola mihitsy no tsy hitanao ve izao tokantranoko efa tsisy inoninona izao efa tapitra namidiko daholo ny entana izao. Tena tsy manam-bola, tena tsy mahita vola, tena tena tsy hitako, tena mamindrà fo re madama a. Eny e, hamindra fo ihany aho fa ameo fotoana ary aho e. Possibilité anao mihitsy izany no tiako ho fantatra. Ka izay mihitsy no tsy misy ko inona moa no teneniko aminao eo. Ko raha izany voatery tsy maintsy handroaka anao ihany aho aloha fa tsy. O ry madama, dia ho aiza izay mianaka kely e? Ka raha izao raha izao fahitako anao izao aho tsisy fomba ahazoanao mandoa an'ilay izy mihitsy. Ka ianao koa ohatran'ny tsy azo alamina mihitsy, efa hatramin'ny oviana ianao, za foana no tabatabainao eto amin'ity tanàna ity, za mihitsy angamba no tsy tianao. Totrany ianao indray hoa no avo vava be ohatrin'iny. Ka ny anao ohatr'izao foana ny ataonao isaky mitaky hofantrano aty amiko. Ohatran'ny tena sarotra tiavina mihitsy ianao madama a. Tsy haiko koa iza no sarotra tiavina amin'izany. Ianao tsy maloa hofantrano indray ny avo vava. Ka tairo ary izay tairinao e! Izay mihitsy no tena androasako anao ato marina e! Raha za tsy hiala ato aho. Ho eto daholo izay bandy rehetra rehetra fantatrao any fa tsy miala eto aho. Aloavy ny hofantranoko dia ampy izay. Ka tsy manana aho e! Manana ve tsy efa nomeko ela be. Dia ho hitanao ary izany fa huissier mihitsy ny entiko ato fa tsy bandy araka ny filazanao. Ndeha mandeha any fa omeko ny savate double eo. Mba henjana rangahy izany fiainako izany marina. Tena tsy manam-bola na ny ariary ary. Inona ary ity hadalana nataoko ity? Tena tsisy niraisina mihitsy hatramin'ny nalasana nijery. Raha mba teo izay izy mba nandray ohatrin'ny isam-bolana. Izao ity tena diran-drivotra mihitsy. Atao ahoana moa fa efa rano raraka daholo izany rehetra rehetra izany, atao ahoana intsony ny hamerina azy ato. Mba nisy nilana azy ihany kay ilay vendrana iny na dia ny hofantrano sy ny jirama fotsiny ary. Fa nanahoana izany zazakely izany ry Hasina? Tena tsy fantatro ry dada fa io izy io a. Oxygène sisa mitazona ny ainy. Andriamanitro. Fa inona loatra ny tena nahazo azy e? Tena tsy haiko mihitsy. Ny dokotera izany tsy miresaka aminao izao na izao? Nandoso ny valana ny nentim-boany fa nomeko mangahazo manko izy tamin'ny herinandro. Maninona? Nareo indray ve moa no hanafenana an'izany fa tena tsy nanam-bola intsony aho dia izay no sakafo nohaninay mianaka tao. Andriamanitro. Dia izao no niafaran'ny zazakely. Dia efa azo daholo ny fanafody novidian'ny dokotera sa mbola. Ka izay mihitsy anie izao no niantsoako anareo e. Tena tsy manana ry dada na ny ariary ary. Dia aiza ny taratasim-panafody? Reto. Alao za andeha hividy an'ity vetivety dia eo aloha nareo mianaka. Haingakaingana ianao fa maika ampiasaina ny fanafody a. Eny e! Enga anie mba tsy haninona ny zazakely. Zay mihitsy. Fa zao ry mama a. Tena misy zavatra tiako resahana aminareo e. Za koa sady matahotra no menatra, tsy haiko intsony. Mifona ry mama a. Tena mifona, tena mifona, mivalo milela-paladia. Izao vao tsapako hoe tena tsy mety ny zavatra nataoko, na tamin'i Jery na taminareo ray aman-dreny. Dia manenina aho e, tena nanenenako ireny zavatra vitako ireny. Fantako mihitsy hoe avy amin'izany angamba mahatonga an'izao zaza marary izao. Mifona ry mama, tsy hamerina intsony aho. Tsara rehefa manana eritreritra an'izay ianao. Manaona izany zanako izany e? Jery. Aiza ny zanako? Io zazakely. Hay any ny zanako. Fa natao inona inona ny zanako e? Jery afona marina e. Jeremia, fa naninona lesy ialahy? Dada ty. Ty dada. Avelao aloha izy hatory ry Jery a. Mbola reraka be izy. Toa sady mipetraka oxygène ilay zaza e. Ndresy ihany ny zanako. Hay efa ato ialahy ry Jery. Ah, tonga dia antsoy aloha ny dokotera ry Hasina. Sa ho avy eo izy? Efa nantsoiko teo izy fa efa tamy angamba izay. Ah, efa reo daholo ilay fanafody, isaorana an'Andriamanitra fa tsisy nahitana daholo izany e. Misaotra betsaka indrindra. Dia misaotra anareo telo mianaka ny amin'izao fotoantotoanareo izao fa tena tsy haiko intsony izay nahazo ahy raha izaho irery no teto. Dia efa niresaka tamin'i mama ihany koa moa izaho teo e, fa averiko indray mandeha aminareo mianaka. Tena mifona indrindra re a, tena mamelà anà raha azo atao. Indrindra fa ianao ry Jery a, tamin'ireny zavatra nataoko rehetra rehetra ireny fa tena tsapako ny fahadisoako ary tena mino mihitsy aho hoe avy amin'izany zavatra rehetra rehetra nataoko izany no mamparary an'io zazakely io. Zay ve ianao vao nahatsapa? Zay ve ianao vao nahatsapa an'izany hoe hadisoanao izany? Aza mandatsa moa ry Jery a. Ataoko fa mbola tsy tara angamba ny fonako. Jereo ange ity manjo ny zanakitsika e. Aretim-po io mamonjo an'io zazakely io. Fantatro tsara mihitsy izany efa nolazain'ny dokotera anah teo fa izay anie ny antony mba angatahako famelana aminareo telo mianaka e. Za aloha amin'ny maha ray ahako ary mino aho fa mitovy amiko Jery e, mitovy amiko koa maman'i Jery hoe mamela anao zahay a, ary faly zay raha ianao no nahatsapa an'izany fahadisoanao izany satria mba malahelo koa nge zay izany hoe zanakay rava tokantrano e. Tena marina ve izany? Dia mamela anao amin'ny fo madio zahay. Misaotra betsaka indrindra. Fa ny hany mba anatra ho teneniko angamba dia ity ho anao indrindra indrindra, tsy sanatria hoe mandatsa fa mananatra mihitsy aho, fa na inona na inona tanjaka anananao, na inona na inona fahaizana anananao, na fahambonianao, dia hoe ny vadinao ambany na amin'ny vola izany na hare, tsy fantatro e, na hoe malemy ny vadinao, tsisy atao ny vadinao, eo foana ny hoe hafa ny lehilahy, hafa ny vehivavy. Tena fantatro mihitsy izany ry dada. Tsy hisy mahasolo ny toeran'ny lehilahy izany hoe hoe ianao dia hiady ireto hoe matoa nasian'Andriamanitra izany ny atao hoe fanambadiana dia tsy mahavita tena ny anankiray ary ny toeran'ny lahy tsy ho voasolon'ny vavy mihitsy ary ny toeran'ny vehivavy tsy ho voasolon'ny lehilahy fa hifanampiana anefa ireo ka mino aho fa mba ho anatra ho an'ny vehivavy rehetra izay ataoko hoe mitomban-dahy tahaka anao angaha izao. Marina fa kelikely jery nefa tsy ho voasolonao mihitsy ny toerana maha lehilahy anazy. Marina izany e. Dia. Manome toky anareo aho fa tena hiova, hiova tena handray ny toerana maha vehivavy anahy. Dia izay mihitsy ange ny zavatra kendrena e! Ny lehilahy dia natao ho lohany mihitsy ao anatin'ny tokantrano ary natao ho ekena amin'ny zavatra rehetra. Ny anareo mantsy izao no nifamadika le tary aloha. Le vatana lasa ngeza be an, dia le lohany lasa kely. Dia tsy mety izany izay e, fa mino aho fa azonao ny tiako hatongavana, na izany koa aza anefa ry Jery tsy dia hoe ianao ny lohany. Dia anjakazaka fa fantaro ny tokony sy ny tsy tokony. Marina izany ry Dada, mamela anao aho ry Hasina. Misaotra betsaka. Fanaka mahery. Tantara indray miseho nandrenesana ho an'i Hanitra, Iaina, Liliane, Sahondra, Simonety, Naina, Hery, Kaleba ary Solofo.